tsy tokony afatratra amin'ny olona miasa amin'ny tany ara-velively ny lalàna mifeha ny asa sy fanasarotana rehetrarehetra atao mba tsy hafahana mivoaka ivelany satria miendrika liberté ihany koa izahay satria dia olona mampandroso firenena ary mamela ireo vady aman-janaka. Tanjona dia ray ihany dia fialana amin'ny fahantrana ary fampandrosoana amin'ny firenena. Fanamorana aza ny tokony atao mba hialana amin'ny kolikoly sy ahafahana mivezivezy malalaka ary fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana mba hanenana ny olana. Efa miezaka amin'ny fanampy ny ankizy ety mba tsy hisian'ny olana ary isaky ny problème dia efa misy solution foana satria efa lasa zatra an'ilay asa zay lasa zatra an'ilay olana ka efa raisinay zavatra normal ilay izy. Tokony fakafakana tsara ny zava-misy aty fa tsy misy tsy fandriam-pahalimana sy famonoana olo izany fa miasa tsara ny olona aty. Merci.